Fazany eny an-tsena sy ny andalana rehetra eny tokoa moa no jerena dia efa miaina tanteraka ao anatin'ny ambiance ny fetin'ny krismasy isika amin'izao fotoana izao. Efa manomboka maro amin'ireo mpivarotra eto an-drenivohitra no efa ao anatin'ny fety sahady satria efa betsaka ireo karazana entana izay hita eny rehetra eny no efa maka endrika fety. Iray volana eo tokoa mantsy dia higadina ny fetin'ny krismasy ka misy ireo efa miomana sahady amin'izany. Isan'izany indrindra ireo mpivarotra izay tsy maintsy mandafo ireo entana fa hita andavanandro ka miroso indray amin'ny entana natokana ho an'ny fety. Tantsika teo aloha izany a, ohatrany hoe vanim-potoana andavanandro dia manaizantsika fanfampoan'ireo olona izany a, satria fotoana fetitsika dia ohatra ny fanaovana zatra rehetra any ivelany dia misy fanaovana legitation lefa lasa teo aloha idina vanim-potoana vaovao amin'ny andro fety. Resaka krizy izany hitakeny any izany hoe ny amin'ny famozoanina izao amin'ny toejavatra izao izany hoe mety matahotra ihany hoe tsanambola ny olona anahoana ny mety toetrara politika fa zao tsy dia any loatra izany ny ataontsika izany fa hiezaka foana ny anome tsara ho an'ny olona rehetra izay mpanjifa rehetrarehetra izany. Ny tena mampiavaka ireo tsena isan-karazana eto an-drenivohitra dia ny fampihenana ny vidin' entana rehefa andro fety tahaka izao. Raha ny etsy amin'ny tsenam-barotra iray etsy be horirika avant centre ohatra dia misy ny fandafosana ireo entana fa hita andavanandro amin'ny vidiny mirary dia mirary ary iroso amin'ny fampisehoana ireo entana amin'ny loko fety indray ireo botika isan-karazany ao aminy. Raha ity tsena lehibe ity ohatra dia ahitana mpivarotra 20 sy 10 ary saika malagasy daholo ny 8 sy 10 isan-jaton'izy ireo. Efa misokatra sahady arak'izany ny fihenam-bidy ho an'ireo tsena ahafahan'ny mpanjifa miatrika ny fetin'ny krismasy. Dia tao anatin'ny fanajajiana iray iny ihany koa moa no anakatony antsika an'izao fampanalam-baovao izao tompoko lahy sy tompoko vavy. Isaorana sy ankasitrahana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany. Metrika ny veloma mandrapitafa ho amin'ny manaraka indray.